Salamo fa 85. Fangatahana mba hampodian'Andriamanitra indray ny fankasitrahany ny olony. Ho an'ny mpiventy hira, salamo nataon'i Korahita, Jehovah ô, efa naneho fitia tamin'ny taninao Ianao, efa nampodianao Jakoba avy tamin'ny fahababoany. Voaisotrao ny heloky ny olonao, voasaronao ny fahotany rehetra. Efa nampijanona ny fahatezeranao rehetra Ianao ary niala tamin'ny fahatezeranao mirehitra. Miverena aminay, ry Andriamanitry ny famonjena anay ô, ary ampitsaharo ny fahatezeranao aminay. Ho tezitra aminay mandrakizay va Ianao? Ampaharetinao hahatratra ny taranaka fara aman-dimby va ny fahatezeranao? Tsy hovelominao indray va izahay mba hifalian'ny olona ao aminao? Asehoy anay ny famindram-ponao, Jehovah ô, ka omeo anay ny famonjenao. Hihaino izay holazain'i Jehovah Andriamanitra aho, fa hilaza fiadanana amin'ny olony izy, dia amin'ny olony masina, koa aoka tsy hiverina ho ao amin'ny fahadalana ireo. Eny tokoa, akaikin'izay matahotra azy ny famonjeny, mba hitoeran'ny voninahitra eo amin'ny tanintsika. Mihaona ny famindram-po sy ny fahamarinana, mifanoroka ny rariny sy ny fihavanana. Ny fahamarinana mitsimoka amin'ny tany ary ny rariny mitsinjo eny an-danitra. Eny, Jehovah hanome ny tsara ary ny tanintsika hahavoka-javatra. Ny rariny no hialoha azy sady hizotra hanaraka ny diany eny an-dalana.